Izay ny amin'iny vaovao iny, fa nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ireo vahiny nasaina tao amin'ny toeram-pilanonana iray eto an-drenivohitra ilay zava-pisotro manome hery antsoina hoe Estar. Tao anatin'ny korana no nandraisan'ny mpanjifa izany zava-pisotro manome hery izany, izay efa amidy ihany koa eny an-tsena eny amin'izao fotoana izao. Efa azo jifaina eto amin'ny tsena anaty manomboka izao ilay zava-pisotro manome hery antsoina hoe E-Star. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy tamin'ireo vahiny maro izay nasaina nandritry ny alim-pilanonana izay nokarakarain'ny Master Events teto an-drenivohitra izany zava-pisotro manome hery izany ny faran'ny herinandro lasa teo. Manana ny mampiavaka azy tokoa ny E-Star. Ty boisson E-Star ty aloha dia boisson énergisante vaovao. Izy ty dia vokatra européenne, tsy ohatran'ny sasany, fa ary izy dia manana parfum anankitelo: ny nature aloha, dia ny framboise, dia ny limon. Izy dia amin'ny canette ihany, ary ny norme le canette dia manaraka norme bio, satria izy dia biodégradable le canette-ny. Izay mahasamihafa azy koa amin'ny boisson énergisante samy hafa. Amin'izy manaraka hoe manaraka norme bio izay dia tena hoe tena zavatra naturel daholo ny zavatra nampiasaina namokarana anazy. Hatrany anatiny izany ka hatramin'ny conditionnement dia zavatra naturel daholo, bio daholo ny ezahana navoaka tamin'ilay izy. Izy azo sotroina amin'ny andavanandro rehefa reraka, izay maha énergisante anazy. Rehefa somary rerakreraka iny ianao avy mivoaka any na avy manao sport ny dia azonao sotroina izy. Izy ity koa dia hoe na tsy hoe natokana fa azon'ny ankizy, ny ankizy manomboka amin'ny 15 taona dia afaka misotro anazy. Tahirizina ao anaty canette 250 mililitatra ity zava-pisotro manome hery E-Star ity ary amidy amin'ny vidiny mirary 800 ariary monja. Efa hita eny an-tsena izy ity toy ny Shoprite, Mini Market sy ireo mpamongady. Tao anaty korana tanteraka no nanatontosana ity alim-pilanonana fampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy ny E-Star ity. Nanamarika ny fotoana ny fanandramana ny akora ho an'ireo vahiny nasaina.